Resaka vaovao ny finoana tsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity satria dia ho amin'ny rampitso fa 27 ny volana May no hanatanterahana ny voka-dehibe ho andreo ny vony FGKM fiavozana manjaka ilafy. Misy ny fandaharam-potoana tanterahana eny an-toerana izay anasana ny zanakam-pelezan'ny fiangonana. Miaraba manokana antsika mpanaraka ny vaovao ny MTV amin'ity hitaka rehefa ity ary miaraba indrindra ihany koa ny zanaky ny fiangonana FGKM fiavozana manjaka ilafy na ny eto an-toerana izany na ny any ampitan-dranomasina izay manaraka izao vaovao izao araka ny programa sy ny fandarana efa fantatsika tanterahana rampitso 27 alahady 27 ny volana May ny voka-dehibe ny fiangonana izay efa fiainan'ny fiangonana rahateo ary fandaharam-potoana ny ombonana ka dia nisy ny fandaharana izay fandaharam-potoana hiatrehantsika izany. Dia mbola mamerina ny fiarabana ho antsika izay mpanaraka ny televiziona matefe amin'ity hitakariva ity ary manonona fiadanan'ny tompo ho antsika mianakavy. Toy izao ary ny fandaharam-potoana amin'izany voka-dehibe izay tanterahana amin'ny fitandremana fiavozana manjaka ilafy rahampitso izany. Manomboka amin'ny fitoriana sasany maraina ny fandraisana ireo valompom-bokatra. Eny fa na dia tsy manana ilay valopy ary ianao dia afaka tonga fa nyfandraisana ho anjara ny tena zava-dehibe. Amin'ny fito sasany maraina izany ireo diakona dia efa manomboka mandray izany eo an-tokotany ary ny fampompivavahana kosa dia anomboka amin'ny sivora sasany maraina ary ho faranana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo izany. Ao aorianan'izany fotoana izany manodididina ny 100 ora sasany eo dia hiaraka isika mianakavy rehefa avy mivavaka dia hijery ny asa atao ao amin'ny rihana voalohany rehetra. Ny tanana antsika eo ny mba ho tonga maro indrindra isika izay manana tany fasana trano eny amin'izany manjaka izany. Eny ny mponina rehetrarehetra eny amin'izany toerana izany dia entanina hiaraombom-bavaka amin'ny fotoana rapitso. Fotoana izay efa nomanon'ny tompo antsika iriavana ary tena zava-dehibe ny ananantsika amin'izao vaninandro izao izany fotoana ahafahana manatanteraka vokatra izany. Manatera fanampisaorana ho an'i Jehovah ho ny soratra masina ary dia izany no tanterahantsika mianakavy. Fetin'ny ireny rampitso dia fantatra ny efa nanomana isika isa-tokantrano isam-pianakaviana miara-faly amin'ireny fa hafa ihany koa iriavana izany hoe miara-mivavaka amin'ireny mpianakaviana, miara-mivavaka amin'eny eny amin'ny fiangonana ary indrindraindrindra mba any an-tanin'ny razana mba miavaka ny mahazatra ho antsika zanakam-pelezana rehetra ary zany no anentanana antsika ho tonga maro amin'izany fotoana ny voka-dehibe fanao ny fiangonana fiainan'ny fiangonana isan-taona izany. Manentana anao ary zanakam-pelezana kristianina mponina vahoaka manontolo manjaka ianareo izay nandray ny fahasoavana nandalo tao amin'izany fiangonana izany fony mbola tsy nisy akory ny fiangonana fa mbola tany amin'ny tranolay vadika tao amin'ny trano hazo nandalo tao ambanina rihana amin'ny dalina ary indrindra amin'izao fahavitany ny fiangonana izao tena fifaliana ho an'ny tompony fahatongavanao indrindra ianao tonga miaraka mifanatitra izany. Araka ny nambara teo misy tamintsika ny mety tsy mahafantatra na tsy nahatadidy na mbola tsy mahalala ihany koa ny fotoana rampitso, fotoan-dehibe ho antsika manjaka izany ny fotoana rampitso amin'ny voka-dehibe. Tsy mbola azonao ny valopy, fantatra efa tsy ny valopy ny lehibe aminao fa ny fahatongavanao ny tena zava-dehibe ary io ny fifaliana ho anao indrindra ianao izay hitondra hanolotra avy amin'izay nanomezan'Andriamanitra anao. Mankahery antsika rehetrarehetra.